tsy nitsangamenatra ary tsy nanosy botanana ny mpiasan'ny kommuna ny ben'ny tanàna. Fa raha tsorona dia voaefa voaloha ara-dalàna daholy a ny adidin'ny ben'ny tanàna, ny adidin'ny kommuna amin'ny mpiasa rehetra izay mampandroso ny tanàna. Eo ny fiaraha-miasa tamin'ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena sy ny ny isatsokajiny ny amin'ny fanampianan'ny kommuna. Fantatsika fa teo ny fanampian'ny GIZ ho amin'ny 5e arrondissement ny amin'ny fanatsarana ny fidiraketran'ny kommuna amin'ny lafiny FBB, fanavozana ara teknolojika ireo karazaketra izay ho alefa amin'ny isa tokantrano. Eo ihany koa ny fanamboaran-dalana izay mety mahaberesaka kehitriny, fa aoka ho fantatra fa ny fahazahoan-dalana manatanteraka an'izany ato anatin'ny tanàna Antananarivo a dia mahazo fankatoavana avy amin'ny ben'ny tanàna Antananarivo. Ary Ramatora Lalaora Valomanana dia nanao sony ny antotakevitra ny amin'ny fanamboarana ny lalam-pirenena izay mandalo ato anatin'ny kommuna Antananarivo renivohitra. Ny ady tamin'ny valanaretina indrindra amin'ny pesta fa nahatanteraka ny kommuna Antananarivo ny ady tamin'izany valanaretina mahery izany ary nampiasa ny fitaovana rehetra teo aminy. Mikasika ny fanadiovana ny tanàna, mety ny aty ambony ihany no hitantsika fa eo ihany koa ny any ambany lalana ny asandro manalina ny mpiasa atao amin'ny travaux publika izay mpiasan'ny kommuna nanatanteraka an'izany fanadiovana tatatra sy ny lalandrano rehetra teto Antananarivo izany. Tao anatin'izay fotoana izay dia niezaka ary amin'izao fotoana izao dia tsara ny manambara fa mandeha daholy a ny fitaovan'ny kommuna toy ny camion, ny siterna sy ny maro samihafa izay mbola afahana miasa manao assainissement a sy curage eto Antananarivo renivohitra. Fantatritsika fa misy ny fifanarahana ao amin'ny ny fanajariana ny tanàna eto Antananarivo a sy ny Banque Mondiale amin'ny alalan'le hoe doing business. Tao anatin'izay fotoana izay dia niakatra foana ny notintsika, marina fa mbola anerondrina ny classement Antananarivo, fa tao anatin'izay kosa misy tatitra isataona ataon'ny mpamatsy vola ary ny laharana Antananarivo renivohitra dia niakatra hatrany a tao anatin'izay a fotoana izay. Niezaka natao eo amin'ny mpiasa tsindriana manokana ny recensement ampiasan'ny kommuna Antananarivo. Tao anatin'izany no nijerena ihany koa ny faux diplôme ireo manao fanambarana sandoka maro-pahaizana nandraisana fepetra mikasika an'ireny satria tsy rariny loatra ary tsy nekeny ben'ny tanàna raha toa ka misy mpanao fanambarana sandoka miasa tao amin'ny kommuna. Eo ihany koa ny fampiofanana ny mpiasan'ny kommuna na ny mpitantana na ny mpiasa dia samby nahazo an'izany avokoa na teto an-toerana. Teo ihany koa ny fandehanana nakany velany a nianatra sy nakaitraikefa tany amin'ireo firenena maro a manerana an'izao tontolo izao. Mikasika ny sosialy ny mponina dia tsy nikely soroka ny amin'ny fiahina ny vehivavy eto Antananarivo ny ben'ny tanàna, ny fiarovana ny ankizy, ny fanataterahana andreny fanasan-damba ireny bassin lavoir, ny famonjena voina tsy ny afo ihany fa na reny olona mamony tena, reny olona sendra marary eny an-dalana dia tsy mikely soroka ny mpamonjy voina izay eo ambany ny fiahindra matoben'ny tanàna nanatanteraka ny asa tandrify azy a amin'ny famonjenany olona. Ny fanapahana ny hazo izay mety hampididoza eran'ny tanàna, ny fiarovana ny fananan'ny kommuna, ny fandavorariana ny fifamovoizana izay indraiketa amin'ny polisy munisipaly ary ny fanadiovana ny tanàna amin'ny ankapobeany a isaky ny boribory tany a dia novitainy Ramatoben'ny tanàna niaraka tamin'ireo a mpiara-miasa atao amin'ny kommuna Antananarivo renivohitra. Nisy tokoa ny ezaka natao a ary tratra ny tanjona izay nokendrena fa mbola maro ihany koa ny ezaka izay mbola tokony atao a anarenana sy anohizana ny asa izay efa natao a nandritra ny fitondran'ny ben'ny tanàna Lalaora Valomanana. Anisan'ny toerana lalovan'ireo malagasy maro eto amin'ity Antananarivo renivohitra ity, eny fa na dia fitsidihana fohy fotsiny ara dia azo ambara fa soiombona ny malagasy rehetra ity Antananarivo renivohitra ity, ary izany no vina sy ny baiko a izay a nitondrany ben'ny tanàna Lalaora Valomanana
ity renivohitra tia nandritra an'izay fotoana izay.